CT Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous présente Mekamag. Arahantsika androany ary ato anatin'ny fandarana ny fifaninanana fahatelo tamin'ny tao mpilalao championnat de Madagascar de Run 2018 izay nitanterahana teny amin'ny Batak teny Arivony Mamo ny sabotsy fahafito sy ny alahady fahavalon'ny volana Jolay lasa teo. Nampitondraina ny anahana hoe King of Mada ity course fahatelo amin'ny saison 2018 ity ary nikarakarain'ny club Run Mada. Ny nampiavaka an'ity King of Mada ity dia ny fisian'ny fifaninanana Pro Run, Run, Gymkhana, Sono ary SUV 4x4. Fa ny tena horesantsika androany dia fifaninana Pro Run sy Run. Nahatratra 270 ireo mpandray anjara ny soratra anarana tamin'ity King of Mada ity ary teo ambany fiahin'ny Fédération du Sport Automobile de Madagascar na FSM. Ny fizotran'ity King of Mada ity dia samy manao 7 manche avy ny mpifanina tsirairay amin'ny halavirana 400 mètres ary ny cumul an'ireo 7 manche ireo izany hoe atambatra ny feim-potoana vita nandritry ny 7 manche no ahafahana mahazo ny classement isaky ny klasy tsirairay avy. Afahana miakatra amin'ny phase finale ny catégorie Run sy Pro Run kosa dia raisina ny 3 meilleurs temps an'ny mpifanina tsirairay amin'ireo 7 manche izay efa vita ka izay mpifanina valina vita ny meilleur cumul amin'ny catégorie Pro Run sy Run no miakatra quart de finale ary dia élimination directe hatrany amin'ny finale. Alohan'ny hidirantsika amin'ny phase finale ny Pro Run sy ny Run dia ho jerentsika aloha ireo classement isaky ny catégorie sy isaky ny classe. Ho an'ny catégorie Pro Run aloha no hidirantsika voalohany. Teo amin'ny classe Pro Run 1 izany hoe ireo fiara turbo 4 roues motrices dia raha fanomezantsoa Jean de Dieu na Ivaza avy eo amin'ny club Run Mada izay nitondra Subaru Impreza no nahazo ny larina voalohany ary navita ny cumul de temps 119 secondes 400. En seconde à 0,80 ny feim-potoana tsara indrindra vitany ary deuxième meilleur temps io tamin'ireo mpandray anjara rehetra. Teo amin'ny classe Pro Run 2 kosa izany hoe ireo fiara de roue motrice turbo dia Iboary Laza Herzou avy eo amin'ny club Tazam no nanamoro ny Ford Mustang no nahazo ny toerana voalohany navita ny cumul de temps 92 secondes 880 tamin'ireo manche anankifito. I John Elite avy eo amin'ny club Ama kosa no nahazo ny larina faharoa ary nanamoro ny Smart Drag 121 secondes 870 ny cumul de temps vitany tamin'izany ary 10 secondes 940 kosa ny feim-potoana tsara indrindra vitany ka izy zany navita ny meilleur temps tamin'ireo mpandray anjara rehetra. I John Elite avy eo
amin'ny club ama kosa no na teo amin'ny classe pro run 3 izany hoe ireo fiara de roue motrice turbo manana cylindre latsaky ny 2 litres 8 dia irdan avy eo amin'ny club run mada izay nanamoro Peugeot 405 raha mama no nahazo ny toerana voalohany 100 secondes 790 ny cumul de temps vita ny tao anatin'ireo manche anankifito ireo Rafia Danatsu, Mathieu Tsresy avy eo amin'ny club ama izay nanamoro Peugeot 205 Droupy TCT kosa no nahazo ny toerana faharoa tamin'ity classe Pro Run 3 ity. Nahavita ny cumul de temps 105 secondes 400 tamin'ireo manche anankifito izy. Ary namarina ny top 3 tamin'ity classe Pro Run 3 ity dia rary manana Paul Erlalaine avy eo amin'ny club ama ary nanamoro ny Golf MK1 navita ny cumul de temps 105 secondes 680 izy tamin'izany. Teo amin'ny larina fahaefatra no nahitana ny Rakoto Santahiry ny aina izay nanamoro ny Peugeot 205. Ho an'ny kategoria run kosa no idirantsika manaraka. Teo amin'ny classe SC1 izany hoe ireo fiara manana cylindre latsaky ny 1 litre 6 huit soupapes dia Irazafy Mandimby Dolcin Antoine avy eo amin'ny club Run Mada izay nanamoro Clio no nahazo ny larina voalohany. Teo amin'ny larina faharoa no nahitana ny Nani Arianal avy eo amin'ny club Run Mada izay nanamoro Saxo VTS navita cumul de temps 117 secondes 670 izy izany hoe combat be mihitsy ny azo rola satria dia 330 centième mamonja no elanelana tamin'ireo manche anankifito ny faninanany. Teo amin'ny classe SC2 izany hoe ireo fiara manana cylindre eo anelanelan'ny 1 litre 6 sy ny 2 litres ary bisoupapa par cylindre dia Arasoana F5 avy eo amin'ny Run Mada izay nitondra ny fiara Peugeot 205 Rally no nahazo ny voalohany. Teo amin'ny larana faharoa no nahitana ny Ratsimba Arjan Narina Nirina avy eo amin'ny club Run Mada ary nanamoro Peugeot 205. Teo amin'ny classe SC3 izany hoe ireo fiara manana cylindre eo anelanelan'ny 2 litres sy ny 2 litres 8 ary bisoupapa par cylindre kosa dia Irazafy Mbelo Andrianiaina avy eo amin'ny club MSA izay nanamoro ny Golf VR6 no nibata ny larina voalohany. 101 secondes 290 ny cumul de temps vita tamin'ireo manche anankifito ireo. Cylindre eo anelanelan'ny 2 litres sy ny 2 litres 8 ary teo amin'ny larina faharoa no nahitana ny Rakoto Arvelo Didi avy eo amin'ny club ama izay nanamoro ny Golf 2 ary nahavita ny cumul de temps 102 secondes 300. Namarina ny top 3 tamin'ity classe SC3 ity dia Rakoto Armanana Ando avy eo amin'ny club ama izay nitondra ny Polo TDI ary nanao cumul de temps 103 secondes 121. Teo amin'ny larina fahaefatra no nahitana ny Rakoto Arsan Dazama Assou avy eo amin'ny club ama izay nanamoro Golf 4 TDI ary nahavita cumul de temps 104 secondes 310. Teo amin'ny classe SC4 izany hoe ireo fiara manana cylindre latsaky ny 1 litre 6 ary multi soupapes na 16 soupapes dia raha miakatra arivo Aina Dilane avy eo amin'ny club Run Mada izay nanamoro Peugeot 106 Iceland no nahazo ny toerana voalohany ary nahavita ny cumul de temps 103 secondes 320.
Irafaly Arvony Arvola avy eo amin'ny club ama izay nanamory Citroën X kosa no mitana larina faharoa ary nahavita ny cumul de temps 104 secondes 610. Namanana ny top 3 tamin'ity classe SC4 ity dia Razanakoto Marcelin avy eo amin'ny club Ranmada izay nitondra Peugeot 106 ary nanao cumul de temps 112 secondes 540. Teo amin'ny classe SC5 izany hoe ireo fiara mana cylindre eo anelanelan'ny 1 litre 6 ny 2 litre ary multisoupape na ilay antsointsika hoe 16 soupape ireny dia Razafitsalama Tony avy eo amin'ny club Ranmada izay nanamory Super 5 no nahazo ny toerana voalohany rehefa navita ny cumul de temps 101 secondes 710. Teo amin'ny larina faharoa no nahitana ny Rahartian avy eo amin'ny club ama izay nitondra ny Clio Williams ary nahavita ny cumul de temps 102 secondes 900. Ny namarina ny top 3 tamin'ity SC5 ity dia itovinena avy eo amin'ny club FMMSM izay nanamory Clio ary nahavita ny cumul de temps 105 secondes 120. Teo amin'ny classe SS6 izany hoe ireo fiara manana cylindre eo anelanelan'ny 2 litre sy ny 2 litre 8 ary multisoupape na ilay antsoina hoe 16 soupape na 24 soupape ireny indray dia Imam Nirine avy eo amin'ny club Ranmada izay nanamory Clio no nahazo ny toerana voalohany rehefa navita ny cumul de temps ana 121 secondes 130. Teo amin'ny catégorie féminin dia Andriantsou Vanial avy eo amin'ny club ama izay nitondra Peugeot 106 Petite Princesse no nitana ny larana voalohany. Teo amin'ny catégorie jeune kosa dia Ramiakatrarivo Aina Dilana avy eo amin'ny club Ranmada izay nanamory Peugeot 106 Iceland no nitazona ny larana voalohany. Ary farany teo amin'ny catégorie rookie dia Rafi Adanantsou Mathieu Tsiretsy izay nanamory 205 Troupi TCT no nahazo ny toerana voalohany. Narandra Zafimandimby Dole Saint-Antoine izay nanamory Clio kosa no teo amin'ny toerana faharoa ary Andria Mananjara Liva Manjaka izay nitondra Super 5 no nanakatona ny top 3. Nahazo ny toerana voalohany Narandra Zafimandimby Dole Saint-Antoine izay nanamory Clio kosa no teo amin'ny toerana faharoa. Mikasika ny phase finale catégorie run dia avalo no isandreo mpifaninana ny fanintsana tamin'ny quart de finale ka ny fandona voalohany Razafitsalama Tony nitondra Super 5 sy Ramiakatrarivo Aina Dilana nitondra Peugeot 106 Iceland ka nivoaka mandresy tamin'izany ka niakatra demi-finale ilay mpanamory ny Super 5. Ny fandona faharoa Razafimbelo Andry Nirine izay nanamory Golf VR6 sy Rakoto Manana Ando izay nitondra Polo TDI nivoaka mandresy tamin'izany ary tafiakatra demi-finale ilay mpanamory ny Golf VR6. Ny fandona fahatelo Rakoto Arvelo Didi izay nanamory ny Golf 2 sy Rakoto Arsan Dazama Assou izay nanamory Golf 4 TDI nivoaka mandresy tamin'izany ny mpanamory ilay Golf 2 ary tafiakatra demi-finale ihany koa. Ny fandona farany tamin'ity quart de finale ity dia Rahartian izay nanamory Clio Williams sy Rafaly Arvola izay nanamory Citroën X. Nivoaka ho mpandresy tamin'izany ka na tafiakatra azo demi-finaliste i Rahartian izay nanamory Clio Williams. Teo amin'ny demi-finale dia ny fanandrana voalohany Razafitsalama Tony nitondra Super 5 sy Rakoto Arvelo Didi izay nanamory ny Golf 2. Nivoaka mpandresy tamin'izany ilay mpanamory Super 5 ka tafiakatra finale. Teo amin'ny demi-finale faharoa kosa dia nifandona Razafimbelo Andry Nirine izay nanamory ny Golf VR6 sy Rahartian izay nanamory ny Clio Williams.
Nivoaka mpandresy tamin'ity fifandonana ity ilay mpanamora an'ilay Clio Williams ka tafakatra final ihany koa. Teo amin'ny fiadinany 3e place dia Arakoto Arvelo Didi izay nanamorony Golf 2 no nandrobaka izany toerana izany rehefa nifandona tamin'ny Razafimbelo Andry Nirina izay nanamorony Golf VR6. I Razafintsalama Tony izay nanamoro Super 5 sy Rahartianina izay nanamoro Clio Williams kosa no nifandona tamin'ny finala teo amin'ny kategoria run tamin'ity ka i Razafintsalama Tony no naharesy tamin'izany ka izy no voahositra ho King of Run tamin'ity King of Mada 2018 ity. Mikasika ny phase finale catégorie Pro Run dia valo ihany koa ny mpifaninana ny fanintsana tamin'ny quart de finale ka nifandona voalohany i John Elite nitondra ny Smart Drag sy raha ary manana Paul Irlalaina nitondra ny Golf MK1 ka nivoaka mpandresy tamin'izany mpanamora ny Smart Drag. Nifandona faharoa i Vazaha izay nanamoro Subaru Impreza sy Rafia Danantsoa Mathieu Tsires izay nanamoro 205 Droupy TCT ka nivoaka mpandresy tamin'izany ary tafakatra demi-finale ilay mpanamoro Subaru Impreza. Nifandona fahatelo i Boary Laza Herzou izay nanamoro Ford Mustang sy Nouroudine izay nanamoro 206 RCT8. Nivoaka mpandresy tamin'izany ny mpanamora an'ilay Ford Mustang ary dia tafakatra demi-finale ihany koa. Ny nifandona farany tamin'ity quart de finale ity dia i Irdan izay nanamoro Peugeot 405 Ramamany sy Rakotosan Tahir Niainy izay nanamoro Peugeot 205. Nivoaka mpandresy tamin'izany ka tafakatra ho demi-finaliste ilay mpanamora an'ilay Peugeot 405 Ramamany. Teo amin'ny demi-finale dia nifanandrana voalohany i John Elite nitondra Smart Drag sy Boary Laza Herzou izay nanamoro ny Ford Mustang. Nivoaka mpandresy tamin'izany ilay mpanamora ny Smart Drag ka tafakatra finale. Teo amin'ny demi-finale faharoa kosa dia nifandona i Vazaha izay nitondra Subaru Impreza sy Irdan izay nanamoro ny Peugeot 405 Ramamany. Nivoaka mpandresy tamin'ity fifandonana ity ilay mpanamora ilay Subaru Impreza ka tafakatra finale ihany koa. Teo amin'ny fiadinany 3e place dia Boary Laza Herzou izay nanamoro Ford Mustang no nandrobaka ny fandreseny rehefa nandresany Irdan nitondra Peugeot 405 Ramamany. I John Elite izay nanamoro ny Smart Drag sy Vazaha izay nitondra Subaru Impreza kosa no nifandona tamin'ny finale teo amin'ny kategoria Pro Run tamin'ity King of Mada 2018 ity. Ka i John Elite no nivoaka mpandresy tamin'izany ka izy no King of Pro Run tamin'ity King of Mada 2018 ity.
na mbola le ahiko satria taloha ihany tena dia Ya ny King of Mata moa zany ny tanteraka iny roa andro no tanterahana Teterivo mamy King of Mata. Azo lazaina tena betsaka ireo mpandray anjara ary nahafapony ambiance satria fa hariva ohatr'izao raha vao vita ny course dia be dia be le hetsika natao, nisy ny gymkhana, nisy ny open féminin, nisy resaka 4x4 dia tao ny championnat, troisième manche championnat izay hitantsika ireny moa zany ny finale vao eo afapo raha izay mpikarakara manokana ny public mino fa afapo ihany koa satria tonga maro be ireo dia isaorana daholo moa zany ireo mpanohana rehetrarehetra sy nareo mpanao gazety amin'ny fandaminana sy ny fampitanana ny vaovao rehetrarehetra. Mifaranetindray raha fiarahantsika atao anatin'ny fandarina Mekamag manome fotoananao izay amin'ny herinana toy izao hoentinay ao anatin'ny rally du Mangoron-dray isika. Mandra-piona ary tompoko. Saturé par les embouteillages, à la recherche des moyens de transport à moindre coût, la solution c'est la Bajaj CT 100B. Pratique et économique avec une consommation de 1,2 litres au 100. Efficace pour vos déplacements rapides. Garantie pour les pièces de rechange d'origine. La CT 100B, la solution pour votre transport. Disponible chez CT Motors Andjar, téléphone 23 320 52. Quand Bajaj décide de faire du sport, le résultat donne la NS200, une sportive très compétitive qui ferait pâlir de jalousie KTM et autres BMW. Qu'on se le dise, la NS200 est d'origine indienne, mais la qualité et les équipements embarqués effaceront vite toutes les idées reçues. L'équipe de Mekamag a fait un tour au showroom de CT Motors et surprise, la Bajaj NS200 était bien là, avec cette allure sportive qui arriverait à charmer l'infatigable Valentino Rossi. On exagère peut-être comme vous pouvez vous en douter, mais vous allez vous rendre compte qu'à la fin de cette description, il y a une grande part de vérité de ce que nous disons. On y va! Le design de la NS200 est très sportive. Cette moto est donc clairement destinée aux conduites testostéronées sur la bitume, genoux à terre. Mais rassurez-vous, elle peut aussi servir pour les déplacements professionnels. De ce fait, le design allie classe et agressivité, tout en gardant une aérodynamique propre pour que la stabilité soit toujours au rendez-vous.
Tout ce beau vêtement se suspend au-dessus d'une fourche télescopique, anti-friction et d'un mono-amortisseur avec bonbonne. Le confort est donc bien au rendez-vous, peu importe le régime et la vitesse, et la vibration serait, comment dire, moindre. Et en parlant de vibration, la Pulsar NS200 de Bajaj sous la bécane, et elle, de quoi décoiffer la jolie demoiselle assise sur le siège passager. En effet, la sportive de Bajaj est équipée d'un moteur monocylindre 4 temps, boosté par un 4 valves et refroidi par liquide. Ce moteur à double allumage s'articule autour d'une cylindrée de 200 cm3, l'ensemble du gaz étant évacué par un échappement de sortie centrale. Voilà un équipement motorisé qui donnera envie aux amateurs de sensations fortes. Et puisque l'on parle de sensations fortes, la stabilité de la NS200 est exemplaire, mesdames et messieurs. Bon, soyons clairs, cette moto n'est pas destinée aux routes accidentées, mais au bitume lisse. Ses performances et ses capacités ne seront visibles que de cette manière. Le motard téméraire que vous êtes pourra la pousser jusqu'à ses derniers retranchements. Mais faites-le uniquement sur un circuit fermé, c'est plus sûr pour vous et pour les autres. Bien entendu, malgré tous ces équipements de pointe, le Bajaj NS s'offre à vous à un prix très abordable et avec une garantie de 1 an s'il vous plaît. Si cette moto vous intéresse, vous savez sûrement ce qu'il vous reste à faire. Allez à CT Motors Amjar. City Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous a présenté Mekamag.